Vaovao afatanteraka indray kosa misy ny fandaharana asa antsoina hoe Week Countries 2014 izay karakarain'ny mpianatra avy eo anivon'ny UEP Madagasikara. Natao indrindra moa izy ity ho fampahafantarana ny firenena iray sy ny fifandraisan'io firenena io amin'ny firenena malagasy ka ny firenena indonésiana raha moa no nisantarana ny hetsika izay natomboka tamin'ny ety androany ety. Fampahafantarana ny firenena indonésiana sy ny fifandraisana misy eo amin'ny firenena malagasy no anisan'ny tanjon'ny etika Week Countries karakarain'ny Club Relations Internationales ny UEP Madagasikara. Etika izay nosokafin'ny mpiandraikitra-rany Indonésia sy ny talen'ny UEP androany. Isam-bolana raha ny voalazan'ny mpikarakara-ny etika dia misy ny firenena iray izay asaina. Asalony dia Club Relations Internationales atao amin'ny UEP dia Week Countries satria isam-bolana zay dia manasa firenena anankiray ara-piseho an'ny sy fiarah-miasa aminay sy fiarah-miasa Madagasikara sy amin'ny firenena hafa. Izay ny atao mampatonga izy hoe Week Countries dia izy mandritry ny herinandro. Fa maninona ny indonésiana no safidiny voalohany satria amin'ny maha hoe avy any ny havitsika zany dia tiana fantatra bebe kokoa zany alohan'ny alokavana ohatra hoe ny olona tena akaiky be antsika hoe ny havitsika voalohany zany anaovana an'ilay izy aloha dia avy eo maka ny firenena tsirairay hafa amin'izay avy eo. Efa ela no nisy ny fiarah-miasa teo amin'ny Indonésia sy Madagasikara raha ny fanamariana izay noentin'ny mpiandraikitra-rany masivo indonésiana ary maro lafy ihany koa ireo sehatry ny fiarah-miasa. Efa ela nisy ny fiarah-miasa teo amin'ny Madagasikara sy ny Indonésia amin'ny lafiny maro fa raha amin'ny lafiny ara-ekônomia no jerena dia misy ireo vokatra indonésiana vokarina indonésiana izay mitobaka eto amin'ny tsena lokala antsika eto Madagasikara. Misy ihany koa ireo apahana entana na voly fanondrana avy eto Madagasikara mandeha makany Indonésia toy ny jirofo. Raha eo amin'ny resaka fampianarana indray fanabeazana dia maro ny sehatra efa nanaovan'ny niarahana miasa tamin'ny Madagasikara. Tafiditra amin'izany dia izao sehatra ny fiarah-miasa iarahanay amin'ny UEP izao satria maro ireo université efa niara-niasa tamin'ny Madagasikara tamin'ny masivo Indonésia tafiditra ao anatin'izany ny UEP. Ankoatr'ireo fampiratiana samihafa dia misy koa ny famelabelan-kevitra. Raha pitsy-tolakandro ohatra dia isy ny fampafantarana ny fahazahoana vatim-pianarana ho any Indonésia fa maro ireo lohahevitra ho voaboasina hatramin'ny 20 febroary ho avy izao.